Herinandro izay no navitan'ny fampelizan-kevitra herinandro ny dilany taona fampelizan-kevitra sika maromarina koa androany dia nanamafy ireo fepetra rehetra tokony haran'ireo kandida ho filoham-pirenena avy eny amin'ny voamera-pirenena maleo tena misana amin'ny fifidianana. Nambaran'ny senior fa tokony hanaja hatrany ny filaminam-bahoaka ireo kandida manao fampelezan-kevitra. Ankoatr'izay dia milaza ihany koa ny seni fa tokony hoesorony ireo kandida ny afisiny izay mipetaka amin'ny fanaram-panjakana sy ny andrin-jiron'ny jirama. Fanatsadiana iarana amin'ny Pierzina Razafindramanana sy Kasambolamanana. Mbola ao anatin'ny fampelezan-kevitra tanteraka i Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tsikaritra sahady anefa ny tsy fanaran-dalàna ataon'ireo kandida sasany toy ny fanakorontanana ny fampelezan-kevitry ny hafa izay niseho andro vitsy izay ka mitarika tsy filaminana hoy ny seni. Eo ihany koa ny fametrahana ny afisy amin'ny tsy tokony hanasian'izany antony nanamafisany ireo fepetra tokony arahana androany. Voarara arak'izany ny mametraka peta-drindrina amin'ny trano-panjakana, ny tamboho-panjakana, reny potoany jirama reny, ny abribus ary izay toerana rehetra iverina hoe any besin'ny maro dia tsy azo asiana peta-drindrina. Tsy azo asiana peta-drindrina ihany koa ny panneau publicitaire. Ireny sary lehibe eny amin'ny panneau publicitaire ireny zany dia mangataka ny seni eny asorana azy tsy misy atakandro. Ankoatra izay dia nanatsidika ireo karazan'olona afaka manao fampelezan-kevitra ny seni isan'izany ny ben'ny tanàna sy ireo mpiasam-panjakana samihafa. Ny mpiasam-panjakana mitana toerana ambony izay notendrena tamin'ny alalan'ny didim-panjakana dia tsy afaka manao fampelezan-kevitra mihitsy. Tahaka an'izay ihany koa ny ministra membre ny gouvernemanta dia tsy afaka manao fampelezan-kevitra. Tena zava-dehibe tokoa ny ataoko hoe modely omeny reny platsaka hofidiany reny satria mieritreritra ny lasa filohan'ny repoblika ry zareo ka dia miantso izahay zany amin'izay fifanajana sy fitandrona lalandava ny fihavanana maha-malagasy izay. Amin'ny 7 novambra ho avy izao no natanterahana ny fihodinana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara. Mbola izy kosa fihaonany seni amin'ireo kandida mialohan'io daty io raha araka ny fanazavan'ny filoha-hevitry ny seni. Resadresaka sy nanafapafatra toy izany ihany koa ny filoham-panjakana Rivo Rakotovao mikasika ny fifidianana sy ny fampelezan-kevitra hoentsika amin'ireo JT rampitso izany fa amin'ny vaovao trangam-piarahamonina no izantsika izany. Tsy mbola naharene sambaovao hatreto isa Birmolo karana nisy nakankeriny ny sabotsy lasa teo Tetsy Ivandry tompona trano fivarotam-panafody iray eny an-toeran'izy. Raha ny fanazavana dia 5 lahy ny sarotava ary nitondra fitaovam-piadiana no nanatanteraka izay asa ratsy izay. Nanangona ny vaovao Pierzina Razafindramanana sy Misa Razafinjatovo. Mbola eny am-pelatanan'ireo mpakan-keriny isa Birmolo amin'izao fotoana izao. Karana tompona trano fivarotam-panafody iray eny Ivandry. Tsy mbola nisy hatreto fifampiresahana momba ny vola takalonaina takian'ireo jiolahy amin'ny fianakaviana raha araka ny loharanom-baovao. Raha araka ity vidéo de surveillance ity dia lehilahy misarotava 5 no naka azy tao amin'ny toeram-ponena ny Tetsy Ivandry. Marina fa taoriany ny fakanan-keriny dia efa nanao antsoavo ho an'ireo izay mahita azy ny fikambanan'ireo teratany-karana mizaka ny zoam-pirenena frantsay monina eto amintsika. Tsy mbola fantatra kosa nefa hatramin'izao fotoana izao ny toerana nasian'ireo jiolahy ny isa Birmolo. Efa mateti-pitranga eto Madagasikara kosa ny fakanan-keriny raha tsy ahivina 3 volana lasa izay Tetsy Ivandry vehivavy karana iray no nisy naka an-keriny. Manomboka rampitso dia hiatrika fivoriana ara-potoana faharoa ireo parlemanta eto amintsika ny antemeran-dola sy ny antemera-pirenena. Efa nisy ny fampitsoana ireo solombavam-bahoaka sy loholona hanatrika izany raha ny vaovao voaray hifantoka amin'ny fandiniana ny fandaniana ny teti-bola-panjakana ho an'ny taona 2020 sy 2020 ny fivoriana mitondra ireo tsara ho fantatra mikasika izay kosa Miora Miarin-Jatovo sy Misa Razafinjatovo. Araka ny andiny fa 5 ny lalam-pandrenana malagasy dia mivory ara-potoana indroa isa-taona ny parlemanta ka ny voalohany
ny talata voalohany amin'ny volana May, ny faharoa kosa ny talata fahatelo amin'ny volana Oktobra izay atokana indrindraindrindra amin'ny fandaniana ny teti-bolam-panjakana ny taona ho avy. Ho an'ny eto anivo ny antenimieram-pirenena Tsimbazaza dia efa voatondro amin'ny rahampitso amin'ny 12 ora ny fanokafana izany. Efa nisy ny antso natao ho an'ireo solombavambahoaka tsy ankanavaka ho ny mpampankantena eo anivo ny antenimieram-pirenena. Fa vonona tanteraka amin'izao fotoana izao ary ny bromatra moa izany dia efa nivory ihany keo maraina nanomana n'izay fidirana rapitso ho an'ny session ordinaire izay. Araka ny fomba mahazatra moa izany dia misy foana ny fiantsoana sy ny SMS izay atao an'ireo solombavambahoaka anatrika hamonjy ny session na izany na tsy izany nefa eo ihany koa ilay ao anatin'ny akatoky ny fampelezan-kevitra antsika amin'izao fotoana izao izany hoe tsy dia hoe atahorana ho vitsy aloha fa misy ny eto toerana misy ihany koa ny mandeha sur place ary ilay député koa izany mivezivezy maketo mandeha amin'ny circonscription dia miverina maketo ihany tsy dia misy tokony atahorana izany raha ny fandaniana ny lalàna no jerena. Ary Andrianarivo filoha lefitry ny antenimieram-pirenena no misahana vonjomaika ny toeran'ny filohan'ny antenimieram-pirenena izy arak'izany no hitarika ny fivoriana ara-potoana rahampitso. Randriambololona Mananjary filoha lefitry ny antenimieran-doholona misahana ny faritana Antananarivo kosa no misahana vonjomaika ny toeran'ny filohan'ny antenimieran-doholona rehefa lasa filoham-pirenena vonjomaika ho fampiarina ny voalaza ny lalam-pandrenana ny Rakotovaorivo filoha tompo-toerana no Hery Rajaonarimampianina kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Ho an'ny antenimieran-doholona kosa dia rahampitso ihany amin'ny 4 ora ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny fivoriana ara-potoana faharoa. Eo amin'ny setry ny fandrarahana kosa. Olan'ireo mpandraraha madinika eto amintsika ny tsy fananana famatsim-bola matanjaka afaka ampivoarana ny orinasa ananan'izy ireny mandray anjara lehibe amin'ny fampandrosoana ny toe-karena malagasy anefa ny mpandraraha madinika raha eto amintsika. Maro ireo sehatra asa azo trandrano eto amintsika ahafahana mampandroso Madagasikara sy mampiakatra ny fahampiaina malagasy. Tsy ny olona rehetra no afaka manao izany anefa raha ny fahampiaina malagasy amin'izao fotoana no jerena. Sakana dia hoe manana hevitra tsara, manana projet tsara ny olona anankiray fa ilay vola hoentiny anatanterahana ny asa iny no tsy ampy. Mila atosika izy ireny noho izany. Anisan'ny vahaolana ny fanampiana avy amin'ireny rafitra fandraharaham-bola ireny amin'ny alalan'ny fampindramam-bola, tanjona ny ampivoarana ny tontolo fandraharahana madinika sy salantsalany. Any ivelany kosa dia tsy mitsahatra mivoatra trano ny fifandraisan'ny Korea Avaratra sy Korea Atsimo. Izany nisongadina ro an'ny androany ny fiombonan-kevitra izy ireo hamerina ny lalam-by mampifandray ny rotonta izay tapaka nandritra ny 15 taona efa nisy ihany koa iray volana lasa izay ny fifanarahan'ny Korea rotonta hamerina indray ny fifanarahana ny fiara-miasa eo amin'ny lafin'ny toe-karena. Horantsika ny sary fanazavana. Nisy androany ny fionana teo amin'ny manam-pahefana Koreana Tavaratra sy Koreana Tatsimo izay natao tao Panmunjom tanàna manasaraka ny sistany ny Korea rotonta. Tsy mivoana amin'ny dingan'ny fampiraisana ny Korea Avaratra sy Korea Atsimo ny ady-hevitra ka ny fanarahan'izy ireo ny ametraka lalana sy lalam-by mampifandray ny Korea rotonta. Iverina amin'ny izany ny lalam-by tapaka nandritra ny 15 taona izany hoe nanomboka tamin'ny 1750 fotoana nampamaivay ny adin'ny Korea. Voalaza raha teo fa isy ny lanonana anamariana ny fanomboana izay asay amin'ny fiandohan'ny Desambra iny. Azo lazaina ho mivoatra trano ny fifandraisan'ny Korea Avaratra sy Korea Atsimo. Voatsy ela fa iray volana lasa izay nandritra ny fionana tampon'ny fahatelo teo amin'ny Kim Jong-un sy Moon Jae-in ny fanaraka ny rotonta fa hamerina indray ny fiara-miasa eo amin'ny lafin'ny toe-karena. Fantatra ihany koa fa isy ny fikonan-doha eo amin'ny Korea Avaratra sy Korea Atsimo amin'ny faran'ny volana Novambra izao ka hiara-nomana ny fandraisana anjara amin'ny Jeux Olympiques roa amby 2024 ary ezaka lehibe ho atao ankoatr'izay ny famerenana amin'ny laon'ny fifandraisan-davitra mba ho afaka miserasera ireo fianakaviana tafasaraka tsy fidiny noho ny adiny izy teo amin'ny Korea Avaratra sy Korea Atsimo. Amin'ny valora sy fahatelony izao hiato kely dokam-barotsika dia naraka ny tapany faharoa ireto izany.
ho tanterina amintsika ato anatin'ny ID Sport fanandresiny ny zalangy national Equato Guinéen tany amin'ny tany ny sabotsy lasa teo ny Baréal Madagasikara. Andro maniran-tany ho an'ny fanasana tanana amin'ny savony androany, tsy mivoana amin'izay ihany koa ny fanontaniana apetraka ao anatin'ny Oianao. Toeram-pisotroana miendrika fonja kosa no hitantsika ao anatin'ny hafakely. Iverina iaraka aty moa izany sika tompoko lahy sy tompoko vavy rehefa avy eo fa izao aloha dia anaraka ireto dokam-barotra ireto. Misaotranao manjoy hatrany logité andaontsika anaraka ny tapany faharoa indray dia anoantsika izany ID Sport. XXL manome tanjaka ho anao atao anatin'ny ID Sport. XXL asehoany tanjaka ao. Araka ny faniriany maroka no tanterahan'ireo mpilalao dia nandresiny ny zalangy national Equato Guinéen tany amin'ny tany ny sabotsy lasa teo ny Baréal Madagasikara. Rampitsy kosa ny lalao miverina eny amin'ny kianjan'ny vontovorona. Miampy ny vaovaon'ny taranja basket izany dia feno ny ID Sportsika anio iarana amin'ny Andry Ralain'Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala. Antombotra ny atretintsika ny kanina sy ambifolo sy roa arivo izay tao an'ny Cameroun. Atreto, lalao telo ny vita amin'ny Barea ka fandraisany indroa ara-tsala indray mandeha. Lavo ny Barea Madagasikara tamin'ny tsarainy ohatra mantsy ny sabotsy ariva lasa teo ny njalangy national Equato Guinéen. Baolina izay tafiditry fa Nevaima kapiteny teo minitra fa sy ambifolo izay tsy ambamba nandaka ny baolina. Nezaka nanafika ny mpampiatrano fa nanao ny ainy tsy ho zavatry Dabo Ibrahim, mpiandry Tsatokazo Malagasy. Manana isa fito izany ny Bare ka isa 3-6 amin'ny alalan'ny fandreseny indray mandeha na ady sala intelo dia ampy atongavantsika amin'ny Cameroun atrena voalohany izay digny famaranana ho amin'ny fedina izay tompon-daka ny Afrika na ny kanina izany. Manana isa fito ihany koa ny liona ny teranga Senegalais satria ny voakopandresy izy ireo. Lavon'ny Senegal tamin'ny isa telo noatra i Soudan ny sabotsy lasa teo. Manatomba amina elanelana bola tafiditra ny Senegalais, manana isa telo kosa i Guinée Équatoriale raha toka tsy mbola nahazo isa mihitsy i Soudan. Ho tanterana nomboka ny alakamisy ho avy izao ny fedina izay tompon-daka ny Madagasikara taranja basketball sokajy NA lalao miverina. Ireo ekipa 12 lahy sy 12 vavy niatrika ny lomandroso tamin'ny Mahajanga ihany no hiatrika ity lalao miverina ity. Ny zavatra ataoko hoe zava-dehibe ho an'ny fédération zany amin'ity championnat anankiray ity dia io no famaranana ny fitiliana ny équipe nationale, de mandrafitra ny équipe nationale zany fa raha ataontsika hoe présélectionné amin'ny équipe nationale malagasy hiatrika ny compétition rehetra amin'ny heritaona satria misy compétition zany eto a Jeux des Îles zay hoatrehana dia tokony misy compétition koa zany ilay atao hoe Afrocan nanomboka amin'ny heritaona ilay izy hoatrehan'ny équipe nationale. Ratsevina dia nitarika tamin'ny lomandroso teo amin'ny sokajy lehilahy vondrona A ny GNBC vakinankaratra ary ny Askuta Atsinanana kosa teo amin'ny vondrona B. Ao sokajy vehivavy indray dia nitarika tao amin'ny vondrona A ny SBBC Boeny ary tao amin'ny vondrona B ny Mbitol Analamanga. Ny 12 ka hatramin'ny 24 oktobra ho avy izao ny dingan'ny fafanitsanana isam-bondrona ary ny 19 ka hatramin'ny 12 oktobra kosa ny dingan'ny famaranana izay samy ataony amin'ny lapan'ny fanatanjahantena masina avokoa. Eo amin'ny taranja basket hatrany dia misedra olana amin'izao fotoana ekipirena malagasy 3-3 izay tokony handeha hiatrika ny dingan'ny farany amin'ny fiadina izay tompon-daka ny Afrika atao any Lomé Togo ny 7 ka hatramin'ny 1 novambra ho avy izao. Prévu tany amin'ny 50 millions d'ariary tany na 54 millions d'ariary tany ny budget nilaina tamin'ny voalohany avec préparation sy ny rehetrarehetra fa rehefa révisena zany izy amin'izao fotoana izao dia eo amin'ny 35 millions d'ariary eo ka ny izay moa zany tsy mitsanao dossier andeha any amin'ny partenaire reny fa ny tena tsindrinay zany satria any koa moa zany prise en charge ny délégation dia nahena zany le délégation avec le tenen'ny président teo dia nisy charge somary namboarina tamin'ny préparation joueur sy ny rehetrarehetra dia ny billet anankiray
zay za tonga dia micontacte partenaire de bia anakay nanakoho no tadiavina aminy ny bia anakay a 4 millions 300 izay 4 millions 300 ariary zay ny bia anakay zany a fara ny taranja basket ihany ny faranao maly tena mikianja ivela mamasina ny dingana famarana ny aleop 20 na le faninananao any taranja basketball sokajy lalatsaka ny 13 taona tafiditra ao anatin'ny fankalazany RDJ ny 17 taona nisiny ekipa maro sy dingana maro isaky ny boriboritany no nanomboany ity fananana ity ka ireo roa voalohany isaky ny boriboritany ny ampinlarina fatelo mendrika no niatrika ny dingana famaranana tanjona moa zany dia ny ampirevy an'ireo tanora ny vonin-quartier satria reny quartier reny no mihain'ny onjapeo dia izay no natonga azy natokana ho an'ireny quartier reny ty compétition ity zany a dia afapo ary manome fanantenana sady a izahay a fa mbola hisy ny édition 3e édition amin'ny herintaona tavita amin'ny loha famarana tamin'izany ny ekipa ny Dragon Akatso 2 sy ny ECBB ampitatafiky lavy ny Dragon Akatso 2 tamin'isa mazava telo amin'ny 70 sy 70 ny ECBB ao malotolakandro lela vola iray tapitrisa ariary miampifitsangatsanganana ny Thomas na no azon'ny Dragon raha lela vola roa hetsy ariary kosa no any CBBA itoy amina hetsika lehibe any Thomas ny ty fankalazany RDJ ny 10 taona nisiny ity eny koa ny vadetika ao anatin'ny oy ianao Sardine Atlantique lay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra andro maneran-tany ho an'ny fanasana tanana amin'ny savony ny androany 10 oktobra mariana fa mahery ny 5 isan-taona eo ny zaza latsaky ny 5 taona maty noho izay aretina azo avy amin'ny tanana maloto izay iompana amin'ny andro atokana ho an'ny fanasana tanana amin'ny savony ary ny fanontaniana apetraka tanatin'ny oyanao amin'ity androany ity inakay ny fanamboarana ny savony araky ny hevitro amin'ny hevitro manokana tamin'ny taloha zao tamin'ny fomba malagasy savony malagasy zao natao tamin'ny alalan'ny japora amin'izao moa efa produit chimique maro samihafa ny ampiasaina dia izay no nanamboarana ny savony tsabora dia asiana fangarony zavatra fa le afangaro anazy samy manana ny afangarony anazy dia ohatra ny misy labzy koa fangarony sasany amin'ireny aloha tsy haiko tsy haiko ie tena tsy fantatro ohatra ny mbola tsy mahafantatra mihitsy savony gasy lavenina aloha fahafantarako raha savony gasy fanamboarana savony anona zany lavenina asiana tsabora zany savony taretra izy daholo zany fanamboarana inona laro dia menaka zay ngamba mifantako e savony gasy menaka renika zay ilony tena menaka zavatra misy menaka zany dia azo anaovana savony daholo savony gasy sy savony vahiny misy na savony gasy na vahiny misy daholo ka fanamboarana savony rano dia misy akora fangaro azy ohatra hoe tsy haiko hoe ranona taretra ve satria ireny mandroatra dia asa tsy haiko zay ihany ny fantako aloha fa asa raha misy sira savony malagasy adiniko tokoa fa kay misy anina moa izay misy lavenina misy zavatra doroana zany dia misy lavenina araky ny hevitra ohatrany hoe lavenina dia menaka rano savony tena tsy mahafantatra fanamboarana savony tsy fantako loha e tsy fantako ohatrany tsy dia mahafantatra tsy dia fantako loatra savony inona ohatra zabora nga tsy haiko
dia inona koa ohatra tsy dia fantatro ka ohatrany tsy dia mahay andreny menakomby dia zay parfum tsy haiko zay eo. Ny menaka, jabora, sira, lavenona, rano no akora fototra ampiasaina amin'ny fanamboarana savony. Eo ihany koa ilay akora antsoina hoe soude caustique. Ankoatr'izay dia eo ihany koa ireo kasinga ahatonga ilay savony anana hanitra. Misy ihany koa ny mampiasa ny vahona sy ireo zavamaniry hafa ho an'ireo savony natao hisoroana aretina manokana. Donetsika jery ny insolite. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Tsy visy tamintsika ny farany herinandro teo no sotrosotro sy nanalazy niaraka tamin'ny namana asa nefa namety azolana tsy raha eto amintsika no misy an'ireny toeram-pisotroana fa miendrika fonja ireny fa ity afakely hoentina amintsika ity dia any Londres no misy azy. Maniez-vous, vous êtes lent. Tsy any am-ponja akory ity toerana hitondranantsika ity fa toeram-pisotroana iray eto Londres tonga soa ato amin'ny Alcatraz. Toeram-pisotroana hafakely satria rehefa tafiditra ato dia miaina toy ireny hoe any am-pigadrana ireny. Ahitana taratra izany raha teo ny endriky ny trano sy ny fitaovana ampiasaina. Ny tamin'ireny sarimihetsika ny Hollywood sy ny horonan-tsary mandeha amin'ny fahitalavitra ireny no nakana aingam-panahy ho an'ity toeram-pisotroana hafakely ity. Il y a donc un clin d'œil subtil au film Les Évadés. Isany nakana hevitra ohatra ny Les Évadés, Orange is the New Black, any Les Évadés d'Alcatraz. Toy ireny mpiandry fonja ireny ihany koa ny fihetsika ny olona mandray anao ato. Na ny feo entitra somary masiaka izany, na ny endriky ny mpandroso sakafo izay mototra be tsy ahitantsika izany mihitsy. Ny mpanjifa ihany koa ankilan'izay dia manao fanamiana toy ny voafonja ary isan'izany ireto olona mankalaza tsingeritaona ireto izay misafidy hifantombera aty am-pigadrana. Tsara, mahay milalao ry zareo. Mampatahotra kely ihany fa mahafinaritra ka. Franchement, c'est rigolo. C'est très immersif, simple. Hafahafa ilay izy, tsy mitovy amin'ny makany amin'ny bara mahazatra fa mahafinaritra nefa. Et tout le monde joue le jeu. Izay no mamarina ny fotoanantsika androany famelohan'ny teny sarahana dia omenanao ny tetry ny andro indrindra fa ny tandreny vohitra hiatrika ny lalao rapitso. Orambe narahana avandra no nisy teto Antananarivo indrindra amin'ny faritra manodidina amin'iny atsimondrano ray manontolo iny fa raha setsika ny faritra avaratra aloha dia norana manify ifandimia masoandro ny adiana. Any amin'ny faritany Mahajanga kosa dia hitantsika amin'izao fa dia tena mihamafana hatrany ny any an-toerana ary dia anorana ny any amin'ny faritry Betsiboka. Faritany Tomasina indray dia anorana toraka izany any Antsinanana sy Alaotra Mangora, erika manify kosa ny Analanjirofo. Ho an'eto amin'ny faritany Antananarivo dia fantaro ary fa ho an'ny Nalamanga dia anorana Rahampitso Tolakandro iny takarivariva iny izany, sy mbola afaka mijery baolina tsara isika. Ho an'ny faritany Fianaratsoa kosa dia anoram-baratra ny any amin'ny anorana ny amin'ny faritra rehetra misy amin'ity faritany ity ary farany faritany Toliary dia anorana toraka izany ihany koa ifandimby masoandro ny any Anosy, ny ambiny kosa dia ifandimby-ndraona sy masoandro. Tapitra ny fiarantsika aoriny zao fa le JT zao dia ndetsika anaraka ny journal spécial campagne électorale izay misokatra amin'ny candidat rehetra tsy ankanavaka izany. Metraka mandra-pianatra. Velomary tompoko lasy tompoko vavy. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous a présenté
Bijouterie Santian mividy volamena manolotra anao ny Logité. Azolia lay dibera tsy misy karaha izy. Nanolotra anao teo ny Logité. Miavaka foana miaraka amin'ny chinchine vaovao matsiro sy mikarepoka aok'izany. Chinchine fonosana vaovao manolotra anao ny Logité. Paperline, le choix de votre succès. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Ouais, toa lasa mangirana tsy malefaka tsara ny volondry. Natura, sady manitra sy tanora lalandavakoky indry a. Natura ihany ikia. Vokatra Natura manolotra ho anao ny Logité. Nettoie manolotra ho anao ny Logité. Nettoie, liquide vaisselle misy hanitra mandarine, citron, pêche miel, ary pomme verte.